Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Macavit, rends-nous à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavit, rends-nous à peine. Très sincèrement à votre service. Socavit vous présente le JT. Le JT impeccable avec le savon liquide Impec. Fon Coco Naturali Coco Zatu Sanzatu. Fon Coco Fon Coco Coco Zatu Sanzatu Manul Cernoni le JT. Extra propre. Si manimbalamba mince. Extra propre à 200 ariages vous présente le JT. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Azabuti fasi vinivolana aprili falimalavanao indray tonga soa tanatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao. De tavetrany loateny izany andao arantsika izany. Etina amintsika atao amin'ny logité androany ny fomba fijerin'ny mpanao politika sy ny mpandalina ny fiainam-pirenena ny fivoaran'ny toetra ara-politika amin'izao fotoana izao. Mitakiny anokafan'ny commune ny tranombarotra Golden Center etsy Tsianstafo ireo mpivarotra manodidina ny efajato isa izay manana efitra ny fivarotana eo anivony io tranombarotra lehibe io. Eo amin'ny vaovao ny toekarenina sy ny varotra kosa tsikaritra fa miamiverina ary manomboka mahazovana indray ankehitriny ny takalotakalo. Anatin'ny tapany faharoa no arahantsika ny trangam-piarahamonina izay andalianantsika ny mikasika irony antenne relais irony sy ny fiatraikany eo amin'ny fahasalamana. Tsikitsika ihany koa no iarabanantsika rehetra tsirairay avy any an-tokantrano any tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Ary dia andao itsika ny vaovao voalohany zany hoe ny matom-baovao isika izay iverenantsika indray ny mikasika ny fametram-pialany ny premier ministre taloha Jean Ravelonarivo. Fametram-pialamina moa izay tsy ahivina fa nekeny fiadidiana ny repoblika izay fametram-pialana izay nilaza ho tsy nametram-pialana indray ihany kosa nefa ny premier ministre taorian' izay mikasika izay indrindra dia nanantona mpanao politika sy mpandalina ary mpandinika ny fiainam-pirenena izay nanontany izay mety ho fomba fijerin'izy ireo izay fivoaran'ny toetra ara-pirenena izay amin'izao fotoana izao. Ny andindiny izay avy hatrany no andeha hoentina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Ity ilay didim-panjakana laharana fa 5:30 7:17 mikasika ny fanekeny eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika ny fametraham-pialan' ny premier ministra Ravelonarivo Jean. Nosoniavin'ny sekretera jeneraly ny governemanta Andriamatoa Zafinandro Armand io didim-panjakana io. Raha nidingana tokony arahana na ny procedura izany dia heverina ho voamarina ny famoahana ampahibe maso io décret io izay nataon'ny sekretera jeneraly ny fiadidiana ny repoblika omaly. Didim-panjakana ahitana ny sinoan'ny sekretera jeneraly ny governemanta izay heverina izany fa iray amin'ireo porofo voalaza ny tipanao politika ity. Tokony mba mitondra porofo amin'izay ny tsirairay ohatra tokony hoe milaza zany ny filoham-pirenena fa tena nametram-pialana izy satria samy olombeka hoa olondehibe ka mamenitra any zao aseho eky le fametram-pialana mba tsirivanay tsy mo zay tsy andany andro anao enquête parlementaire fa tsy any ny olana amin'izao fotoany izao tokony mba mitondra porofo daholo zany a tsirairay a dia mba vita trony amin'iny a. Andaniny tsy mbola nametram-pialana ny jeneraly Ravelonarivo Jean raha ny filazany ankilany nambarany ampahibe maso ihany koa nefa fa ny fampiresaka tamin'ny filohan'ny repoblika ny mikasika izay fametraham-pialana izay ny tenany. Nangataka ny tokony ametrahan'ny fialana ny filohan'ny repoblika nandritra io fampiresahana io raha ny fitantaran'ny jeneraly Ravelonarivo Jean hatrany nanoloana ny mpanao gazety omaly arivo. Efa ambeteny hatramin'izay na premier ministra azy ny hoe amin'ny mahamiaramila azy dia tsy andany tenany raha tokany lehibeny izay nametraka azy teo amin'ny toerana misy azy ihany no manalaza eo amin'ny toerana io. Miandry ny fanatanterahana izany teniny izany ireo mpandinika ny fiainam-pirenena. Misy anankiray mandainga aloha farafaratsiny zany hoe na ny premier ministra mandainga fa efa nametram-pialana na ny filoham-pirenena tamin'ny alalan'ny secrétaire général ny fiadidinan'ny
repoblika ny mandainga fa raha zay no izy a dia misy mandainga zany a ro mpitondra ny ti Madagasikara ity na miova Ngaravelonarivo Rapitso lasa tsy fantatro iza ny solo azy eo a tsy ampiova ny fiainako zany ary tsy ampiova ny fiainany sika malagasy mihitsy satria tsy olona ny resaka eto a tsy olona no olana eto fa ny rafitra ny fomba fanao politika ny fomba hitantanana ny tandrazantsika everina ho anova zavatra be anova ho tsara ny fampandehanan-drara eto amin'ny firenena nefa ny fanovana ny governemanta izay efa nosoritany mpamakafaka ara-politika fa midika ho fifanarana vaovao eo amin'ny filohan'ny repoblika sy ny vahoaka ary no hamafisiny ny mpandalina ny toedrara politika ihany koa androany izay nanamarika na dia tsy mivantana ary fa fotoanany tokoa izao manoloana ny fivoaran'ny fiainam-pirenena amin'ny ankabeny raha ny mikasika ny fanovana governemanta no resahana zao nge ny asan'ny governemanta dia mampandeha raha ataoko amin'nyteny tokana mampandeha ny fiainam-bahoaka zay ministera ny dikan'izany dia hoe fanompoana ny vahoaka zay ny asan'ny governemanta dia tsika zany mijery firy amin'le ministera misy a ny tena hita hoe manompo ka mba hahafahan'ny vahoaka miaina n'izany hoe fiandrianana fa ny vahoaka malagasy a tsy mana fiandrianana intsony ka manoloana an'izay zavatra izay a dia misy a tena miasa aloha zany tena miteny an'izay fa hitanao lasa le hoe lasa politika dia politika ny atao dia lasa politika miodikodina ao anatiny ao a fa tsy tonga amin'ny tena tanjona krizy eo anivon'ny andrim-panjakana krizy institutionnelle hoy ny fiteny frantsay izay no hamaritan'ny mpandalina sy mpamakafaka ara-politika ireny zavanyseho omaly ireny krizy izay azovahana tsara amin'ny alalan'ny fifanantonana sy ny fifampiresahana tiany tsy mbola misy fiatraikany lehibe eo amin'ny fifampitokisan'ny filohan'ny repoblika sy ny vahoaka izay ny fidy azy fomba vijery ny mpamakafaka sy mpandalina ara-politika za mahakasika n'iny a hijery ireo vaovao amin'ny kelasilafiny sosialy sy ara-toekarena isika aoriana ireto dokam-barotra ireto ianao mbola manaraka ny logité amin'izao fotoana izao voatafiditra ao anatin'ny zanam-panjarana actu indray isika ary dia ho arahantsika vetran'izany suivez les dernières informations dans les actualités avec Rhiannon Shop ny sehatry ny fampianarana ambony sy no hidirantsika voalohany satria tokoa dia nidina teny amin'ny toeram-ponena ny ireo mpianatra ny ankatso androany sy ny filohan'ny oniversité sy ny taleny kabinetran'ny ministera ny fampianarana ambony ary ny taleny kroa nijery ny fizotry ny asa izay nataon'ny jirama amin'ny fampidirana jiro sy rano amin'n'ireo hatranony mpianatra izay andraisana azy ireo tsy ho ela efa misy ihany koa ny dingana rany oniversité amin'ny fanadiovana sy ny fanalana ireo fanorenana tsy ara-dalàna ao anatin'ny faritry ny oniversité isan'izany ny fametrahana ny borne amin'ireo faritra isan-karazany horantsika ny fanampi-panazavana izay entiny taleny kroa randria miarinarivo abel fanazavana teo zany a be dehibe ny zavatra ny etapy natao ary ny tena zava-dehibe a indrindra ho anivoan'ny ty aminay aty amin'ny cité universitaire dia ilay a nametrana an'la procédure anaovana an'la bornage an'la campus universitaire satria zareo tena zareo tateraka manao an'la izy dia aorinan'ny a iny zany somary nandrasana elaela ny procédure anaovana iny satria misy fifampiresahana hatrany amin'ny responsable ny any amin'ny domaine sy ny tompo zany araka ny fanazavan'ny vice-président teo mandeha dia mandeha tokoa ny fandraisana ndraikitra ataon'ny oniversité a ary fafa miditra any amin'ny tribunal zao ny action manaraka zay ataon'zareo ary dia izay nikasika n'iny a hijery ny lafin'ny fandaminana izay an-trany isika fa eo amin'ny vonin'ny tsena posara kosa indray
nivoaka tamin'ny fahanginana ireo olontsotra manana ampahantany izay bodon'ireo mpivarotra asa tanana malagasy eny anivony izay tsenany pochara izay tany mandinina ny 300 ary izay ana olontsotra miisa 4 etsy Sorano nivoaka sikitsy raharaha ity amin'izao fotoana efa mpivarotra 100 mahery izay tsy mitsahatra mitombo ny tsenany no mifanolana amin'izy ireo manazava bebe kokoa makasika izay ampahantany izay rindray tahiry sy misy razafinjatofo famoahana gazety foana zany hoe tany mpanjakany io tany mpanjakany io a fa tsy tany manana titre zany afangarony zareo a le tany mpanjakana voalaza ery ambony sy le terrain privé a zay voasarakiny tambohiny ny volana mey 5/18 namoahan'ny kômina ny didim-pitondrana tsy nahafahan'ireo mpivarotra asa tanana malagasy eo amin'ny tany fasika tsy hivarotra eo amin'ny toeran'io intsony anaraka tamin'izay ny fandrarana ny fanorenana sy asa-panitarana rehetra amin'izao fotoana nefa manodidina ny 30 ireo mpivarotra eto izay tsy manana eritreritra velively ny tady toerakafa ny tany anefa ilain'ny tompony izay manana antota taratasy rehetra manamarina izany dia ireo olonloha dia tsy manana zo ipetraka eo na le hoe occupant sans droit ny titre satria propriété privé io fa tsy tamin'ny mpanjakany io titre eborne raha reo zavatra miorona ireo a rehefa nanao interpellation zay tany amin'ny commune de name fanamarinana mihitsy ny commune tamin'ny 21 mai 2015 mpivarotra 50 nangatahan'ny kômina tamin'ireo tompony tany apetraka eo amin'ny tanyireto olontsotra ireto ny taona 2020 voafatra tao anatin'izay ny ijanonan'ireo mpivarotra ao anatin'ny 2 volana mandra-pahitany kômina tsena hafampidirana azy ireo hatramin'izao mbola tsy nandao ny toerana ireo mpivarotra didy tsy mifanakany fa tamin'ny fatitre izy io tsy afaka nanao ininona mihitsy ny zahay a satria mibarikadeny tamina jiafotsy ohatra zao le lalana de andro manala izy nanangana nanao an'la fototra izay hitanareo ohatra zao de tsisy ninona azony atao rehefa vita le izy a de nanantona tany amin'ny kômina izahay a de niteny tamin'ilay beantsena valy tenin'ny kômina efa tsy mpivarotra resensi amin'izareo ireo olona reo taorinny tsy fanatanterahan'ireo mpivarotra andidim-pitsarana nanery azy ireo hiala amin'ny tany no nampiakaran'ireo tompontany ny raharaha ho eny anivon'ny fitsarana ady eloka tsotra izay andrasany amin'ny 300 mey izao ny valiny tsy hainao mikasika an'iny a fa ho toizantsika indray ny vaovao a mikasika izay fandaminana ara-tany izay hatrany ho fanampiana ireo tanora eny amin'ny faritry ny 70 hektara atsimo sy ho fampiasany ireo toerana malalaka ho amin'ny tombontsoan'ny vahoaka eny amin'ny faritra iny dia niezaka ny nanangana kianja ho amin'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina ary ny fialamboly tamina toerana malalaka tao amin'ny fokontany nisy azy ireo ny fikambananaireo tanora avy eny amin'ny 70 hektara atsimo notokanana androany moa izany ary dia nanatrika ny lanonam-panokana ny Andrilanandriamasy sy misy razafinjatofo ny ainga tamin'ny tsy nisy ity toerana ity teo aloha ny marimarina kokoa dia zaridaina no teto saingy sady tsy nisy mpikarakara natahorana soa dia ho lasa mpanambola ho fananany manokana ny fahitana izany sy ny fihazana ho amin'ny fitahizanareo tanora ity amin'ny faritry 67 hektara atsimo dia niketrika ny amadika izany ho toerana filaovam-bolina sy ho fialamboly ny AGS na ny fikambanareo tanora avelan'ny faritra 67 hektara atsimo Techniquement zany le terrain zany manana dimension ana terrain de futsal le foot à 5 zany izy io dia zay no ezahanay apariana satria io taranjy io mbola tsy dia malaza eto amintsika misy izy zany fa mbola tsy manana championnat régulier tsika amin'le championnat le futsal zany dia iny zany no ezahantsika popularise na ampidinina aty amin'ny fokontany mihitsy satria aty ny tena misy an'la talenta ary mila trandrahana le izy zany zay no natonga anay hoe nanao an'la resaka futsal zany akoatra ny foot zay a dia mampilalao vole isaky ny lahady arivo misy poteau eto dia tsy voatery sport zany no atao ato amin'ity kianjo ity fa isaky ny indray isam-bolana dia isy estrade ho atsangana ahafahan'ny jeune rehetra eto amin'ny quartier mana talenta maneho ny talentany amin'ny vahoaka rehetrarehetra mponina eto ny AGS ny tompony ketrika ny fiadina tanàna an-tanivo renivohitra no nikarakara ny taratasin'ity tany ity any ambasadin'ny frantsa na matsy arabola ka nazona ity arena AGS eto afovoan'ny cité 67 hektara atsimo ity
Ny association des jeunes efa nitsangana hatramin'ny 2012. Io projet io zany efa hatramin'izay no natao. Zaridaina be teto taloha fa tsisy karakara, dia ny tanora no niara-ny farimbona nandrodana an'ilay izy teto, dia lasa tany mahitsy be ohatra izao fotsiny izy zany teo. Dia natao ohatra izay satria amin'izao vao misy tany malalaka ety amin'ny cité dia tsy maintsy hoe misy mividy ohatra izany foana, dia tonga dia natao ilay projet a. Isaorana an'Andriamanitra moa namaly ny antso ny ambassade de France nanome an'ilay famatsiam-bola nafahanay name fianjoakiandro izao zany, tsisy mitaintainana intsony ny hoe alainy anana alainy anana. Amenay mihitsy satria anisan'ny mba fitadiavam-bola kelinay koa izany izay zavatra izay ahafahanay mi-entretenir an'ilay izy mba tsy ho vetivetika dia simba fa karakaraina tsara. Raha resaka politika indray aloha dia tsy tafiditra eto aminay mihitsy. Lanona tsotra sy lalao baolina kitra ny fanandrinan'ireo ankizikely tezaina ao amin'ny grassroots eto amin'ity faritra ity sy ny fanandrinan'ireo mpilaon'ny ekipany BFV teo aloha sy mpanentana no nanokafana tampony ofisialy androany ity arena AGS ity. Soratsika andralay antonany ny vaovao iny avadika lafo vaovao ary atao karaha indray isika izao. Miverina ary manomboka mihamahazo vahana indray ankehitriny ny takalo-takalo izay fomba fanao tamin'ny fotoan'androny. Nisy moa ny fivoarany kosa nefa amin'izao fotoana izao. Endrika fifanakalozana ara-barotra moa izay takalo-takalo izay ankoatra ny tambazotra sosialy toy ny Facebook ohatra, dia eny amin'ny petite vitesse no tena ahitana ireo mpanakalo. Nidina teny ny toerana mihitsy nanao fanadiadiana ifotony Sonia Andrianirina sy Stéphane Rakotomalala. Miverina mahazo laka indray amin'izao vanandro ny antsika izao ny takalo-takalo. Miavaka tsy toy ny tamin'ny fotoanandrony kosa nefa izany satria misy ilay antsoina hoe manindry kely. Raha azavaina tsotsotra dia vola amboniny, alohan'ny andaniny izy io. Tsy voatery ny mpividy anefa no manindry fa mety misy fotoana ny mpivarotra arakaraka ny kalitaon'ilay entana atakalo. Ity zao telefona ray de misy telefona hafa de manakalo de manindry vola izy. Fa raha ohatra hoe ity zao ohatra de ohatra hoe zay teo kosa ny anana ohatra hoe salan'izany de zay manindry. Manodidina ny roa alina hatramin'ny enetsy ariary eo izay vola aloha amboniny izay. Atreto de ny fanakalozana finday no tena mahazatra ny maro. Ny anay eto raha ohatra hoe telefona araka ohatra hoe appareil photo netinao eo de mety daholo. Atakalonay daholo zany na ordia rehefa ara-dalàna dia efa mety daholo. Rehefa vola zany ka ohatra hoe tena amin'ny famarina dia mety aminay daholo rehefa atakalo. Ankoatra ny ety amin'ny petite vitesse dia efa maro ihany koa ireo manakalo amin'ny alalan'ny tambazotra sosialy toy ny Facebook. Tito moa dia nomariana ireo mpivarotra sady mpanakalo ety amin'ny petite vitesse fa manana faktura ara-dalàna izy ireo ary tsy entana alatra velively araka ny heveran'ny maro azy no amidin'izy ireo ety. Izao zany a zay efa atao hoe presque hoe ara-dalàna raha amin'ny fakana entana. Dia manana faktira be da be zay raha ohatra hoe momba ny entanay. Dia arakarak'ilay olona koa raha ohatra hoe manakalo izy a dia mitaky faktira dia manana ihany koa zay tonga dia vonona. Dia mianay faktira ara-dalàna izy a amin'ny anaranay a, ny toerana misy anay a, miaraka amin'ny numéro telefona, miaraka amin'ny garanti. Tsisy ninina atahorana mihitsy. Ankoatra ny finday dia misy ihany koa ireo manakalo fiara, moto, fakatsary saingy mbola vitsy any hatreto. Ny mahakasika an'iny hafaha misy ihany koa ny alana izay entiny ireo mpivarotra ao amin'ny Golden Center Behoririka. Entiko mangataka ny anokafana ireo efitrano fivarotana manodidina ny efajato isa eto anivo ny tranombarotra lehibe Golden Center ireo mpivarotra. Efa hatramin'ny fahatelo ny volana marsa lasa teo mantsy no nikatona tanteraka ity tranombarotra lehibe eto tsy azo tafo ity. Maro moa ireo entana izay mbola tokony ho amidy izay vao hidy ao anatiny ao. Metitra fahatiantoka noho izay ireo mpivarotra raha ninambaran'izy ireo. Ny fangatana ireto mpivarotra ireto moa izay miantefa mivantana amin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra.
Voilà, tiki afaka fotoana fohy ny vaovao mikasika ny salon du mariage et du bébé izany fa iray amin'ireo manana trano eva eny amin'ity salon du mariage et de la réception ity ny bijouterie Tio Sergio izay manana tolotra manokana amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny karazana firavaka sy peratra volafotsy na fantarana azy hatrizay dia manana tolotra manokana atao amin'ny salon du mariage et de la réception ny bijouterie Tio Sergio. Tolotra mandra-pakafy azy tonga mitsidika ny trano evany atao amin'ny lapan'ny fandanjatena sy kolontsaina. Ankoatra izay ihany koa nefa dia hitanao hoe ety amin'ny standny bijouterie Tio Sergio mandritra ny salon du mariage et de la réception ny alliance ny mariage izany hoe misy amin'ny volafotsy dia misy ihany koa amin'ny volamena dia anareo fotsy ny safidy tongava manasana anareo izay ho tonga sy hitsidika ny standny bijouterie Tio Sergio mandritra ny ity telo andro izay atao ety amin'ny palais de sport ety. Etsy andany dia karazana firavaka sy rojo ary peratra vita amin'ny volafotsy maro sy tsara tare no aranty sy amidy ny bijouterie Tio Sergio atao amin'ny salon du mariage et de la réception. Misy parure complet ho an'ny ravehivavy sy ho an'ny lehilahy. Lehilahy moa izany mazava ho azy bouton manchette ny ao dia pincena cravate ny an'ny vehivavy kosa indray dia ahitana diadema sy parure complet. Ankoatra an'izay hitanao ety amin'ny stand 46 sy 47 ny bijouterie Tio Sergio ihany mandritra ny salon du mariage et de la réception ahitanao ny volafotsy izay efa nafantarana ny Tio Sergio hatramin'izay à partir de 7000 ariary ny grama dia afaka mijery izay mety ianao dia lanjaina lesy dia hitantsika hoe hatra ny ahoana ny vidin'izay tsy lafo nefa tsara. Torotrano efa anjato ny atao amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon de bébé et de la petite enfance dia vorolona foana eto amin'ny stand any bijouterie Tio Sergio. Ny bijouterie Tio Sergio moa izay araka ny efa natsidika tamintsika teo dia isan'ny mandray anjara ao anatin'izay antsoina hoe salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance izay isan'ny nampiavaka ny salon tamin'n'ity andihan'ny fahavalo ity moa ny fisian'ny paque mariage saika hananao tolotra io avokoa ny ankabeazan'ireo mpikarakara lanonana samihafa izay mandray anjara amin'izany. Tenany toerana nanao fanadiadiana mahakasika izay tamin'n'ity andro faharoa ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance ity androany Sonia Andrenirina sy Stéphane Jacotemalal. Raha vantany vao miditra atao amin'ny grande salle isika dia trano eva marobe ahitana ireo kojakoja rehetra ilaina momba ny mariage no tazanato. Eo ny akanjo mariage izay maro safidianana, ny décoration, ny ferpage, ny fakatsara, ny espace, ny tête de cortège sy ny maro hafa. Santionany ihany ireo fa isany nampiavaka ny salon tamin'n'ity andihany fahavalo ity ny paque mariage, izany hoe ray sy ny mpikarakara lanonana anontanana avokoa ny fanomanana sy fikarakarana ilay andro lehibe manantantara ho anareo roa kely. Tena mampiavaka anay atao amin'ny aritra dia izay manao ny organisation mariage de azeda mihitsiny hoe tsy mieritreritra ninina tsony ny olona izany fa izay daholo ny mandray antanana manomboka ny fanomanana ka hatramin'ny jour J hatramin'ny nuit de noce dia izay daholo mikarakara anazy dia nefa ny amin'ny prix hoe par personne ilay izy fa tsy hoe misy budget be hoe ka zao dia zao. Fa misy ihany koa ny lalao izay karakarain'ireo mpandray anjara atao amin'ny salon izay ahazoany mpifankaty iray loka goavana. Goavana tokoa satria dia ny fikarakarana ny mariage manontolo no azo amin'izany. Misy coupon amin'ny stand maromaro fiara. Mombantoka izany atao amin'ny salon dia fenoana ilay coupon dia aterina eto amin'ny stand ny santikasy alalinina dia atsofoka anatin'ilay urna dia tonga nampitsy dia atao ny fisariana izay tsy misy formalité be fa ny anarana miampy contacta dia vita. Ankoatra ny varotra fampiratiana moa dia marihina ihany koa fa misy pediatra atao amin'ny salon du bébé et de la petite enfance izay afaka manoro hevitra sy toromarika momba ny zazakely na ho anao reny mitondra voga. Mandritra ny salon ihany koa moa no ahafahan'ireo reny rehetra misoratra anarana ao anatin'ny club allo maman. Andro faharoan'ny salon androany ary tome fiolona izay tsy izy ny palais natato amin'ny salon du mariage et de la réception izany natato amin'ny salon du bébé et de la petite enfance. Amin'izao andro faharoan'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance zao dia afa-po izay mpikarakara satria tena tonga namari ny antso ny olona izany nitsidika ny salon ary mihoatra nohonona antenaina ary ilay izy.
dia mbola manentana an'izay mbola sy tonga taty koa fa ho afa-po nareo hitanareo atya momba ny mariage getragetra sy ny fikarakarana lanonana rehetrarehetra tonga dia misy paka mihitsy eo zany a de azeda moa ny fiteny tonga dia afa-po nareo tsy voatery mitetitetibe zany fa efa homena anareo aty daholy mivory aty daholy ny olona matianina amin'io sehatra getragetra io a de vonina amin'ny efa-afa-po anareo izy fa hatreto zany tena afa-po izay mpikarakara raha fitinina dia samy afa-po na ny mpitsidika na ny mpikarakara na ireo mpandray anjara ny any angatahan'ireo mpitsidika moa dia ny itoizany hetsika hatrany hatrany e afa-po ahitana zavatra rehetrarehetra ny salon efa mpakatihany fa mahafinaritra misy zavatra miova foana mahita n'la stand de bdb karaza samy manana ny fampiangony azy ny olona rehetra mahafinaritra e afa-po tsara mahita ny rehetrarehetra ato ny ilaina rehetra fampisehoana lehibe niarahana tamin'ny momota sy ny ekipany moa no nanamarika ny tapakandro ariva dia ty amin'ny pale fampisehoan'ny omby a ahoana ny feon'ny omby zay omby mitaingina bisikileta mahafinaritra tokoa ny mijery an'ireny sary ireny a izay ny mahakasika ny vaovao nisongadina ho an'ny androany rehefa avy eo mitohy hatrany le JT hitondrana amintsika ny vaovao ny trangam-piarahamonina lehibe toy ny fanaraka isaky ny asabotsy a eo ihany koa ho an'ny RJT ny vaovao hafakely sy ny vaovao ny toetrandro rehefa avy eo ary Magasin Bébé à Port, il y a partenaire à Amni Salon du Bébé de la Petite Enfance à Amni Palais des Sports, ni 8, 9, 10 avril 2016. Stand Anakevacha Pézon, nous avons un bébé à Port Anzara à Amni Salon du Bébé de la Petite Enfance, c'est un stand 31. 32, 33, 34, ahitana reo ireo karazana. Entana sy kojakoja ilaina ho an'ny zazakely manomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'lehibe indrindra toy ny biberon, couche, baignoire, poussette, table à manger, chaise auto, chambre, izany rehetra izany dia ho hitanareo ao amin'ny stand bébé à port daholo ary tena ho afa-po tokoa nareo rehefa tonga ao amin'ilay stand bébé à port fa misy tolotra manokana atolotra ihany ho anareo. Diso anjara amin'izany koa ny kilalao maro isan-karazany a hitanareo ao a ho an'ny ankizy lahy ho an'ny ankizy vavy a amin'ny taona rehetra toy ny hoe jouet de vaille, jeu de construction, jeu d'imitation, jeu de société sy ny maro isan-karazany a izay tena amin'nyika farany a amin'izao fotoana izao. De miandry atsika ho tonga marobe ny magasin bébé à port amin'io salon du bébé de la petite enfance ni 8, 9, 10 avril 2016 ao amin'ny palais des sports io nefa mandritra izany fotoana izany dia mbola misokatra ho antsika manomboka amin'ny sivy ora maraina hatramin'ny fitora hariva ny magasin bébé à port rehetra eto Antananarivo izay ho hitanareo ao amin'ny zone zita la Korondrano ao aorianan'ny océan la city à l'arbi tanao atao frandambodivona smart tanjombato ary ny akordik Ato anatin'ny JT hatrany no misy antsika amin'izao fotoana izao ny vaovao ny trangam-piarahamonina avy hatrany no isantarantsika ity tapany faharoa ity.
Araka izany dia efa namorata aminao teo moa izany fa ny mahakasika ireo antenne relais na ireo andrimbia izay mitondra ny fodravitrasa amin'ny fifandraisan-davitra no iompana antsika bebe kokoa anatin'ity fanadiadiana ity. Ezaka nijery ireo olona izay mitaraina, izay mieritreritra ihany koa ary mizaka ny mety ho vokadratsiny izany fipartahana izany antenne relais eny anivon'ny fiarahamonina izany isika. Nezaka ihany koa nanontany mety vokadratsiny izany na tsy amin'ny fahasalamana amin'ny ankapobeny. Ho arantsika avy hatrany sy ny andinindinina izany fanadiadiana izany. Efa hatrany amin'ny fagolan-tany no nyserasera ny zanak'olombelona. Niainga tamin'ny fandefasana hafatra tamin'ny fomba rehetra toy ny taratasy ampanaterina sy ny vorona ary no atsaraina tamin'ny alalan'ny telegrafa. Razambeny telefonina izay nitarika amin'ny fifandraisan-davitra tsy antarobita teorina. Zary lasa fitaovana tsy miala amin'ny tsirairay na ny internet na ny telefonina finday. Nitarika ny fametrahana irony andrimby lehibe ipetrahan'ireo antenina mampifandray ireo tambazotra izany. Tany amin'ny taona 2000 no niantomboana izany teto Madagasikara. Ny amaro ireo tranon'olontsotra nametrahana irony andrimby irony. Raha toa ka tsy mbola nahafantatra ninoninona ny mponina tany am-boalohany, tamin'ny taona 700 no nandrenesana fitarainana voalohany teny amin'ny cité Ampefloa. Nambara fa mitarika aretina ny fipetrahan'ireo antenne relais eny anivon'ny fiarahamonina. Ankoatr'ireo orinasa mpifandraisana telo lehibe misy eto amintsika dia mbola ahitana ny antenne an'ireo orinasa mpikirakira internet ihany koa ireo andrimby. Mizara ny sain'ny mponina manoloany ity trango ity. Ny farany teo dia teny tsiadana no naneho ny tsy fanekeny ny fametahana antenne relais ireo mponina. Efa voaporofo izany tany a Brezila, Aostralia, Portugal, tany Eropa ray manontolo fa ny olona mipetraka 500 metra ny antenne relais izany a dia vo en cancer de cerveau daholo ny 80% an'ny olona dia tratra ny cancer de sang sy ny cancer de sein. Zay izany ny tena problème. Tena matezitra anay eto amin'ny fokontanyko dia nataony se fokontaninay satria raha mametaka an'ireny zavatra ireny dia misy ny letra izany tokony ho afichena, misy ny afiche azy iny komodo komodo ary io taratasy io a alohan'ny eto mbo hoan'ny asa izany ray volana farafakeliny no mipetaka. Tsy mahita mametaka an'ilay taratasy ny se fokontaninay. Raim-pianakaviana mananjaraka telo mianadra izy ho asina ary anisan'ireo mitaraina no ny ambarany fa vokadratsy ateraky ny taratry ny antenne relais amin'ny tenany sy ny ankonany satria salama vatana avokoa izy ireo raha tsy mbola nipetraka tety. Nandritra ny telo taona nipetrahako teto a marary foana dia miverimberina foana ny aretina mahazo anao fa tsy mety sitrana mihitsy. Misy aretina kely mahazo foana tsy zarery izany fa hatramin'ireo ankohonako ireo fa dia manjanako. Marary foana matetika mihitsy. Verimberina foana ilay aretina, miafina kely dia miverina kely, miafina kely dia miverina kely. Tsy mety sitrana mandra hatramin'izao. Saika mitaraina horeradreraka sy tsy tomombana avokoa ireo mponina mipetraka ity tsiadana. Mpivarotra no asan'izy ho asina saika mitovy avokoa ireo fanafody vidin'ireo mpiara-monina aminy. Presque le fanafody Eferalgan, Paracetamol, Cotrim, ino ity le anakiray le Diclo, ireny izany ireo fanafody ireo izany. Ngamba efa nasehoko anareo teo hoe ireo ny stoky eo ananako, ireo ny antoko betsaka satria ireo ny tena besoin'ilay olona manodidina na eto izany a tsy azoko fohanina andreo satria mila andreo foana ilay olona fa ilay olona izany mitsabotsabo tena kely fa tsy makany amin'ny dokotera fa hoetreritreritreretino maivana ilay aretina izany. Tsy vitsy ireo olona mitovy sokajina aretina entsiadana tsy mifidina kely na lehibe izany harerahana izany. Voadimy volana izao ny zanaky ty renim-pianakaviany ity ary izao mampitaraina azy izao ny tsy fahasalamany. Tsy izany any tany amin'ny dokotera fa eo akaiky ny tranonay aho manalavidavitra ny tranonay misy pilona ka misy vokadratsy ny very amin'ny pilona ireny. Misy ozy izy a fa mahatsara anareo angamba miala eo a mety hatsara ilay zanaka ianao na ianao mividy appareil 1,5 million ozy izy. Isambolana ny sefitra dia nentina tany amin'ny pédiatrice izany dia hoe sefitra dia nasiany ilay dokotera mividy fanafody dia malany 250,000 isaky ny fanafody izany izay dia faran'izay lasa tsy nankany amin'ny dokotera tsoa fa ilay karne fotsiny no vidananay ilay fanafody. Amin'ny rivarivariva ohatra soa izany dia miverina indray ilay izy a dia izay nefa tsy manambola hividanana an'ilay appareil nefa izay raha te hijanona eto izany a dia mila mividy an'izay appareil izay. Dia ny anahy indray ohatra ny hoe marary ny masoko ny ila masoko a dia eo amin'ny orko ao dia ny atiko dia fanina be foana marary andoha foana. Maro ny fitarainana voaray arak'izany mitombo ihany koa ny fitoriana eny anivon'ny tribonaly.
inona marina no tena fiantraikany ireny antenne relais ireny amin'ny vatan'olombelona? Tsara ny mahafantatra fa onde électromagnétique tahaka ny radar, ny micro-onde, ny vata fahitalavitra na ny radio, ary indrindra ny telefonina finday no mitondra ireo onde électromagnétique. Nanantona manam-pahaizana manokana misahana fikaroana ireo taratra na rayon izahay, mba hahafantarana bebe kokoa ny mikasika izany. Tsara ny manamarika fa misy karazany roa ny taratra na ny rayonnement, dia ireo ionisant sy non ionisant. Inona nefa moa ny ionisation? Io a raha raisina ny atome, dia ny atome araka ny teny hoe neutre, fa rehefa lahinao a le négaton anankiray ao a dia lasa izy a, zay izy vao lasa ion. Ka union iny a no tena ratsy satria manova le cellule, ary ny akabiazany fanovany io a dia manimba, ary be dia be ny mpikaroko a matin'ny cancer satria tamin'izany mbola tsy fantatra iny zany hoe maratsy nyo taratra radioactif io, rayonnement radioactif io. Ireo taratra ireo dia tsy misy ampiasaina any amin'ny fikirakirana finday, satria entina manatanteraka fitsaboana toy ireo fitarafana any amin'ny hôpitaly rehetra na ilay imagerie médicale. Eo ihany koa ny industrie vaventy, ny fitrandrana arena kibon'ny tany toy ny uranium. Zany hoe relais reny a dia manao rayonnement non ionisant, zany hoe tsy ampy ny heriny, manao an'le ionisation ohatra ny amin'ny ampiasainy ohatra amin'le cobalt sy ny any, nefa na dia zany a misy énergie ihany io, fa kely l'énergie. Araka ny lazaiko teo izy a mbola tsy fantatra amin'ny lafiny, misaraka roa a ny spécialiste. Ny sasany le mpanao telefona moko dia milaza hoe tsisy efeny io, ny sasany zay manao iny hoe tsy misy efeny, fa zao ny zavatra hita kosa, misy olona sensible, misy tsy sensible. Misy zao olona raha apetraka le antenne dia mahita izy hoe misy zavatra manelingelina, misy ny sasany tsy manelingelina azy. Dia par principe de précaution raha raisiko ny any Frantsa dia tsy azo ametrahana relais de télévision na radio eo akaikiny ny fianarana, satria nahoana akaikin'ny fianarana moko a akiziny eo ary ny cellule ny akizy a mbola fragile. Ilana fiarovana tokoa ireo taratra ionisant, misy mantsy ny zavatra mety iseho na ilay risque, ary misy ihany koa ny vokatra na ny effet. Ny risque ny rayonnement ionisant dia risque na exposition externe, zany hoe tsy misy fifandraisana le source de rayonnement ionisant, mety ho source radioactive io a, mety ho générateur de rayonnement ionisant, sahala amin'ny générateur na rayon X ampiasaina any amin'ny hôpitaly rehefa manao radio, manao scanner reny. Ny risque faharoa dia le hoe risque d'exposition interne, zany hoe le exposition interne indray a tafiditra any anatin'ny tenan'ny olombelona le akora radioactif, mety amin'ny alalan'ny rivotra iainana, inhalation, mety amin'ny alalan'ny sakafo hoanina, rano sotroina, ingestion, mety amin'ny alalan'ny masokoditra satria kelikely ireny particule mandrafitra ny akora radioactif. Misy zara roa ihany koa le vokadratsy, ny frantsay moa ihany koa no ilazana azy aloha hatreto fa mbola tsy voatika tenikasy a. Ny voalohany aloha le hoe effet déterministe, le effet déterministe any hoe misy fetra tsy tokony hoarana zany, ka raha vao mihoatra zay fetra zay ataontsika hoe ny filazana azy hoe seuil, tonga de tonga de mitranga avy hatrany ny fambara dose moa le grandeur hadiky fozizyny gasy a, grandeur entina andrefesana an'izay exposition zay. Raha mihoatra ny seuil na ny fetra le dose a dia misy fambara tranga avy hatrany eo no eo, arakaraka le dose azo, mety tonga de raha ambony be de mety tonga de misy tsovaka ny hoditra, mety tonga de marary an-doha le olona, mandoa le olona, sinsisa zany hoe mitranga eo no eo zany ny tonga zany de hita eo ny vokatratsiny.
ny effet faharoa indray a dia hoe effet stochastique, effet probabiliste, any mety mitranga io ny hoe mety tsy tranga koa fa mety ary indrindra koa vao zay vao mitranga le vokadratsy effet probabiliste, effet tardif koa misy milazana izay. Izay zany ndrety tsy voatery hoe mihoatra na latsaky ny fetra le dozy azy fa na ambany ary ambanin'ny seuil ary mba tena farak'izay ambany ary a ka mitambatro foana le dozy de mety misy fetraikany. Ary ny fetraikany rehefa any ariana rehefa tena mitranga izy a de tsy misy afa-tsy ny cancer satria ny cellule ny sela zany no voatona amin'izay fotoana zay. Ireo taratra ionisant zany hoe manisy fiantraikany mivantana amin'ny vatana dia ireo ultraviolet, ny rayon X, ny rayon gamma, ireo onja fampiasa amin'ny fifandraisana, ny infrarouge sy ireo mety ho hita amin'ny maso kosa dia ireo antsoina hoe non ionisant, izany hoe tsy misy fiantraikany amin'ny vatana saingy ilana hatrany ny famalinana. De le rayonnement ionisant araka ny lazaiko anareo teo a dia mahery le herin' le andehanany dia mahatonga ny on. Non ionisant indray a tsy misy ny hoe ionisation le izy fa na dia izany ary kely ny heriny nefa na dia izany ary misy effet ihany izy dia ao anatin'izany a le hoe rayonnement non ionisant. Io moako azo avy amin'ny hoe rehefa mitelefonenao ataonao botsofinao telefona dia misy anina elektromagnetika io dia ataonao akaikin'ny sofinao dia akaikin'ny atodoanao dia zany hoe mety isy zany a effet amin'ny atodoa rehefa ela ny ela dia eto moako a tsy misaraka roa ny hevitry ny mpikaroko, ny sasany manao hoe tsy misy effet io, ny sasany manao hoe misy effet io dia mizara roa fa ny zavatra hita aloha dia misy amin'ny an'ilanay hoe le hoe principe de précaution zany hoe raha misy zavatra io tsy fantatra io nefa mety animba na mety anatsara dia maka précaution ianao dia zay no mahatonga an'le hoe précaution rehefa mitelefone anao tsy atao bodisofina ny telefona zay ataon'ny olona rehetrarehetra fa alefa tia dia atia pôsy ty le izy a dia iny moko. Ary eto no tiako lazaina satria be deaibe ny tsy manara-dalàna eto amintsika fa ny telefona tsy azo amidy raha tsy misy an'iny le rakorina dia mipetraka aty amin'ny tratra le telefona ny kita. Tsy azo lavina ny hisin'ny olona ambara fa hypersensible ankehitriny saingy tsy ny daolobe no mahatonga izany. Araka ny fanambarana hita ao mihoatra ny kalan'ny OMS dia ny fampiasana telefonina finday toka amin'ny sofina aza no mbola atahorana kokoa noho ny taratry ny antenne relais. Fanadiadiana maro no mampiseho fa ambany dia ambany ny tahan'ny champ magnétique eny amin'ny fiarahamonina ankoatr'ireo toerana natokana ho an'izany. Milaza ny ho salama kosa izao ti renim-pianakaviana iray ity na dia mipetraka ao mialaitrano misy antenne relais. Zay koa moa tsy nalala ninoninona tamina metahana aloha fa de hoe apetaka eo dia tsy nanina zay fa tateorina ty zay zao marian'zao hoe tsy mahasalama io e zao fa zay aloha dia salama tsara zay ato zay tsy mahatsapa mararirary zany fa de hoe rehefa fotoana ny gripa dia vao ny gripa dia zay fa zay tsisy hoe aretina mahazo anay zany. Ny artec na ny autorité de régulation des technologies de communication no misana ny fanaraha-maso ny hadiry na ny dose mikasika ny antenne relais zany hoe ireo rayon non ionisant. Nanambara izy ireo fa ambany dia ambany ny tahan'ny exposition na ny hoe medisiny akora mankarary amin'ireny fodrafitrasy ireny. Fantatra ihany koa fa misy ny komite ad hoc izay efa natsangana, komite izay ivondrona ny ministeran'ny pôsitra sy ny fifandraisan-davitra, ny ministeran'ny fahasalamana, ny OMS, ny olafitry ny mpisabo ary ny artec izay amoaka fanambarana tsy ho ela mikasika ny antenne relais. Ny fisoroana hatrany anefa no tena zava-dehibe, tsy alaozan'ny entana sy fanaka mandefa taratra mety hitarikaretina ny anivon'ny fiarahamonina, ny fahitalavitra, ny taribi izay mitondra herinaratra, ny micro-onde ary maro hafa. Toy hatrany anefa ny fitakian'ireo mponina izay manana ia manoloana ny fametrahana antenne relais eny amin'ny manodidina azy ireo. Zao tsika tsory dia hivadika ao anatin'ny zanam-pandalana manaraka dia ny RGD.
RGT ho any androany dia mifandray indrindra amin'ny fivoarany toerana politika amin'izao fotoana izao miompana amin'ny Prime Ministra Rani Marimarina Kokoa. Salut, salut. Niaka tu mangotraka be moa zany efa iny antsika iny dia ny PM sy ny président izay misy 10-10. Le 10-10 moa zany dia tsinona fa ny resaka tsezo ihany resaka tseza ihany efa sezy efa masiso fitombenana masiso fitombenana amin'izy roa lahy moa zany dia tsy hay hoe iza no mandainga atreto satria tsy maintsy misy mandainga ireo raha ohatra ka ny filoa ary no mandainga dia mety ohatrany ahoana zay taona ny vato filoa mba misy resaka kely ataoko aminao zany efa ao ny lettre de démission anao ka miankina aminao zany sisy aleoa mba resaka kely amin'ny fianakaviako ny eny ary ataovy eo le sonosoniany ity dia any fa tsisy raha raiko an'izany raha ohatra ka nga matoa prime ministra kosa dia ahoany zay riavana matsaka izy lasa zay ny ny matao filoa fa nametra-pialana ny tenako tamin'ny maraina zany nefa tsy nanao azy zany mbola fandinika tsara zay mianaka tamin'ny maraina ere zay miralahy mbola fandinika tsara zay miralahy hoe ahoana ny momba andraharam-pirenena avy eo moa dia nomenana hoe tia ny taratasy di demisionenao avy eo zany teny anazy hoe aleloa inandray lainga foronoko eto ry ty efa ndrasako tamin'ny voangy aty iresaka kely amin'ny fianakaviako e fianakaviany tsy lainga zany de reny nanaovany anahy reny toa de tsantika antsy ao ambadika misy taotsy misy taotsy ny fianakaviana mandeha aloha vao ny firenena iaka zay tokoa ny excuse ny ity indray matoa anankiray ity fa mba ahoana re a raha iny fialatsiny iny noentina any amin'ny asa hafa raha ohatra ka informaticien kosa da to dia mba ohatra ny ahoana raha ny fahitako anazy zany a dia be virus be ty pcnao ty ka mila formatena fa ahoana hoe efa nanita tamin'ny tapa-bolana ngeny anao nanao an'io i ay nasary lo ataoko any fa mbola efa piresaka kely amin'ny fianakaviako a eh tsy manina fa ampiresaka kely mihitsy loha ary amin'ny fianakavianao e ohatra aminao virusinao raha ohatra ka ndre matoy ny any ohatra le mpiteza morsa bomba reny dia ahoana ny fiseho an'izay soloa le sezy efa mainty fitombenany des amours c'est boba bouge allô yeah. Est-ce que c'est le coup poste à gauche c'est moi ça sert chan tu jara mis fil en acteur tu m'as vu m'avoue de foutre foutre c'était mina bin les m'as vu m'avoue sur une awa falohany anapako an'ity mavomavo ty loha dia aleoloha iatsy amin'ny fianakaviako e ao arinan'iny kosa dia tsy hiaritra ary tsy zakanay ny tsy amadika hira ny resaka ny fanaovan'izy roa lahy aza tao an'izany aprezy a sagefa mba niasa mafy e ka tsy hitako mihitsy ngeny zay ataonao io e efa ela ihany nametrako an'io seza teo ambony seza io ianao fa tinao ve le sezra sa tsy tianao e aza tao an'izany aprezy matoa ianao nitsoaky de satria matoty ny firako te problème be mais tu n'as pas de TCCI a ni RGT a tampier na ti a rea marana na nazi a ti a ni koukou a prem ni chete olu batif koukou za PM
Tudo o que tiver chance o que é possível nem logite muito rico se estou na tinta aí gente aí as onde tiver de nada que nem vovô afaqueli Beauty Center Antanmen réunissant diverses disciplines et pour élargir ses activités Beauty Center vous propose O assolita izay no kononon'ny rojoravaka ho antsika raha tsika vetra an'izany. Raha nanomboka tamin'ny 95 sy 700 izany hoe 50 sy 200 taona izay, i Suède no firenena voalohany maneran-tany nampiditra ao anatin'ny lalam-panorenany ny fanafoanana ny sivana na ilay antsoina hoe censure. Amin'izao fotoana, mbola io fireneno ihany no mampiasa voalohany application The Swedish Number, izany hoe rehefa miantso ilay laharana 50, 70 sy 700, 30 sy 700, 70 sy 300 ianao dia afaka mifandray amina teratany suédois. Ny mahafakely azy dia izay teratany suédois sendra ilay antsonao no mamaly anao, na izy izy na iza ary na aiza toerana misy azy. Mety ho mpampianatra izy, mety ho mpitantsoratra na fikambanana, mety ho mpitsabo na mpamily ihany koa. Ankoatr'izay, malalaka ny lohahevitra ifampiresahana amin'ry zareo suédois, mety ho fitiavana izany. Na politika, na mikasika ny famonotena, ny lamody, ny teknolojia sy ny sisa. Hatramin'ny nampiarana io tetikasa hafakely io dia efa nahatratra arivo ny antso voarain'ny teratany suédois ary mitotaly 7 andro ny faharetan'ny antso rehetra vokatra izay fampiasana ilay application The Swedish Number izay. 1, 2, 3, that's how we do it. It's easy. Bye bye. Tantenina aminao any izay laharana izay raha toa ka mahalinanao ny fandray amina teratany suédois. Hovaranantsika amin'ny faminavinana toetrandro ny fotoana. Araka ny hitantsika azy izao ho an'ny tontolo alahady dia somary hisy aloha ny orana ho an'ity an'ny tontolo andro izay eto Antananarivo sy Tomasina fianarantsoa ary Antsirabe fandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra ataon'ny Majanga Diego ary Toliary. Ny maripana vovinavina dia somary miakatra hatrany ary dia didina ny 50 hatramin'ny sy 25 degré izany ho an'ny Antananarivo any amin'ny faritry ny Majanga no tena ahitana hafanana be indrindra 25 hatramin'ny 25 degré ny maripana. Marihana fa ny faminavinana ny meteo orana manify mety hilatsaka ho an'ireo tanàna ireo dia amin'iny maraina na koa amin'iny takarivindy izay ary no masaka azo natolotra ho anao tamin'n'ity andro an'ity mifanome fotoana isika ho amin'ny alatsinainy izao indray azadiny manaraka ny fandaharana eto amin'ny Dreamin izay mbola mitohy hatrana izany sy veloma tompoko mandra-piona tompoko. Voulez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo. Sokavit rendu tapena 020 22 682 28. Sokavit rendu tapena très sincèrement à votre Sokavit vous a présenté le JT. Le JT impeccable avec le savon liquide Impec. Yeah, c'est un assaclam, c'est pas ça, on appelle ça extra propre. Si, c'est pas ça, c'est pas ça. Extra propre à 200 mariages vous a présenté le JT. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT.